Ny faharoa dia mikasika ny herinandro ny fianakaviana izay efa natolotra antsika tamin'ny alahady lasa teo koa ary ondraketina ao anatin'ity takelaka fanentanana ity. Izany dia manomboka rahampitso alatsinainy 13 febroary sitrapon'ny tompo ary farana ny sabotsy 12 febroary. Voamarika amin'izany fa ao anatin'ny herinandro ny fianakaviana ity ny 14 febroary izay tonoiny ny fiarahamonina eny rehetreny hoe androny mpifankatia. Dia nalahatra ny FJKM ao anatin'izao herinandro izao ary herinandro misy ny 14 febroary ny atao hoe herinandro ny fianakaviana amintsika FJKM. Ny alatsinainy 13 febroary an'izay manana ny takelaka eny ampelantanany dia anomboka amin'ny enorasary araka ny voalaza teo, ny lohahevitra dia manao hoe ho ray aman-dreny mahay manabe sy mitarika ny zanany ho fehezy ny tenin'Andriamanitra. Ny anolotra antsika ny fampianarana dia ny mpitandrina andriamampianina zonantenaina mitondra ny fitandremana antratrehana miavao saodaparitany avoany andrefana ary isan'ny zandriny indrindra ao amin'ny mpiandraikitra foibe FJKM. Ny talata 14 febroary izay hanentanana indrindra ny mpifamofo ary indrindra koa isika efa manatokantrano ho fanambadiana tsara fototra sy mafiorina amin'ny tenin'Andriamanitra. Hitarika antsika amin'izany ny mpitandrina andriamampianina Zaka Arimasy izay filompanampy mpitandrina ao amin'ny birao foibe FJKM mitondra ny fitandremana Tanjombato Martiora. Ny alarobia 15 febroary mbola amin'ny enin'ora sasany ariva hatrany ho zanaka mahay manaja sy mankatoa ny ray aman-dreniny araka ny didin'Andriamanitra. Hitarika antsika amin'io ny mpanompon'Andriamanitra avy eo amin'ny mpiara-mamaky ny fikambana mpiara-mamaky ny Baiboly Andriamatoa Rafalimanana Kami izay tsy izoviana amintsika. Ny alakamisy 12 febroary amin'ny enin'ora sasany ariva koa ho vehivavy endry sy mendrika mandeha araka ny tenin'Andriamanitra ho fitahiana ho an'ny ankonany. Hitarika antsika amin'izany ny mpanofana ao amin'ny fikambana mpiara-mamaky Baiboly Ramatoa Rakotondrambo Saoly izay efa mitondra fampianarana isaky ny zoma faharoa eto amintsika ary dia hitondra izany lohahevitra mahakasika indrindra ny amin'ny vehivavy izany izy alakamisy. Zoma 17 febroary amin'ny enin'ora sasany ariva koa ho tokantrano sy fianakaviana feno fahasoavana araka ny fikasan'Andriamanitra. Hitarika antsika amin'izany ny mpitandrina Razafy ny arivo Fidson izay mpikambana ao komity ny fiainam-pianakaviana FJKM. Ny sabotsy 12 febroary anomboka amin'ny 5 ora hariva kosa dia ny lohahevitra manao hoe ho lehilahy matotra sy tompon'andraikitra mampiadana ny vady aman-janany araka ny baikon'ny tompo. Ny mpitandrina Rakotobe Rajao-Manjado Doda Herso mitondra ny fitandremana zoara fanantenana Ambohipo izay mpanolo-tsaina ao amin'ny birao foibe FJKM no hamangy antsika hitarika amin'izany lohahevitra izany. Izy dia nanafatra manokana ny hoe ny ankonana dia hiara hipetraka fa misy zavatra mpanaovina antsika isan'ankonana. Raha eo zany dada, neny, zanaka miara mipetraka amin'ny sabotsy, raha neny tonga eo sy ny zanaka miara mipetraka, izay ankonana iray dia miara mipetraka. Izay ny hafatra manokana. Hitantsika amin'izany fa efa vonona avokoa ny zavatra rehetra. Ny anjaranao sisa, ny anjaranao tonga, ny anjaranao andray, ny anjara fampianarana, ny faharesen-dahatrao androso amin'ny fiainam-pianakaviana mivoatra sy tsaratsara kokoa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia tongava ary manomboka rahampitso ho voninahitran'Andriamanitra ny fahatongavanao ary ny famalitsika rehetra ny fanentanana izay natao teo.